Tranga mpiaramonina indray kosa olona iray izay voalaza fa mpangataka eny amin'ny faritra Talata Mateny no hita faty androany. Maty tsy nisy havana ity lehilahy iray ity hatramin'ny fotoana nandalovan'ny ekipan'ny fahitalavitra matevi teny an-toerana teny. Tsy mbola nisy na iray aza ny tonona ho havana ity lehilahy efa nahazo taona ity. Etsy ankilany nefa efa nandalo teny an-toerana mijery ny razana ny mpitsabo, eo ihany koa ireo mpitandro filaminana avy amin'ny zandarimaria pirenena. Marco Antoine Sirako Tarsona mitondra ny andindiny mbavao. Maty irery, tsy teo akaiky ny fianakaviany ary tsy fantatra ihany koa ny nahafatesany ity rangahy iray teny an Talata Maty androany atoandro. Raha ny fanazavany manodidina dia olona mpangataka eo amin'ity faritra manodidina ny rond-point Talata Maty ity lehilahy ity. Tsy nisy kosa treto ny tonona ho fianakaviany fa na dia ny olona sendra teny an-toerana no nametsy paipaika entina hikarakarana ny razana. Hitanao izany izany mpangataka ireny foana isamaraina isamaraina dia riapitera izy matory rehefa amin'ny alina. Dia tsy misy zavatra mitsanga teo dia maty izy maraina ny andro. Dia efa ela be izany nyaniko hoe maty izy tamin'ny maraina dia izaho malao taksifonny ery ambany ery. Dia ohatra nyaniko izany hoe mbola teo foana dia lasa izany nirotsaka nandray andraikitra izany. Ilay olona moa hatraminanao maloto izy izany dia niantso an'ilay tovolahy teo dia nakakanjo tany hatrana dia nidiovina izy. Dia rehefa voadio izy aho dia nakaboritra tamin'ilay mpivarotra teo aho izany dia mba niantso izany hoe izay mba voatsirambony tanana rehefa olona tsisy havana izy. Dia tsy haiko navory teo amin'ny 300,000 izany izay aho dia vidy lamba ho anazy aho dia nidiovina izy. Dia io izany dia miandry any amin'ny kômina izany hoe hitondra vata teo izany dia mbola miandry dia sisa falevina any amin'ny fahasambahiny izy. Tsy fantatra mihitsy izay fiantsoana anazy loha tompoko fa dia izay fotsiny. Dia mandray andraikitra moa izany amin'ny maha olombelona ny tena izany dia nraisina ny andraikitra tia tena nanao maloto nakakako loto mihitsy izany ilay olona teo dia raha tsisy fanasina izany tonga dia mety hoe nalevi niaraka tamin'izy maloto be izany dia efa mba nidiovina izy dia nisilao nakanjo. Fa tamin'ny raika ambin'ny folo sasany angamba nanantona teo dia izay izany vao nisy hoe fiovana satria ilay olona tompo lay sentra reny tabataba be tsy ho ihany nefa ilay tompony andraikitra izany tsisy nandalo mihitsiny izany hoe anao ny andraikina hoe inona tokony atao amin'ity olona ity. Efa nisy ny andraikitra izay nraisin'ny kômuny Talata Maty manoloana ity raharaha ity. Nisy ny fitiliana nataon'ny mpitsabo ary nisy ihany koa ny fanadihadiana izay nataon'ny mpitandro filaminana. Ny andraikitra raisin'ilay polisy kominaly eto kômuny Talata Maty izany efa misy zavatra misehatra izao dia mampandrehany tompony andraikitra eo amin'ny taon'ny dokotera izany dia mampilaza ny lehibe ny fokontany. Dia efa nilaza ny tamin'ny sivy fokontany tamin'ny maraina izany dia efa nitelefonina monsieur le maire izy izany dia monsieur le maire moa nanome baiko ny sefokontany dia ny sefokontany ny antso dokotera sy ny gendarme. Dia rehefa tonga ny dokotera moa izany dia efa nanao constatation an'ilay maty teo izy dia ny antso gendarme indray. Dia efa ny ato tonga teo koa gendarme izany dia araka ny tenin'ny gendarme moa izany efa vitany anay ozy izany dia miandry ny sefokontany nareo dia alefasona morgue izy. Dia kanjo ohatra amin'izao mbola sy tonga ilay tomobilina fa tsy haiko na hoe olefa izy ilay razana na olefa izy. Dia nareo izany miandry azy eto mandrapahatonga ny matotona andraikitra any moa izany dia mbola izay loha izany mbola eto aloha satria tsy fantatra na misy maka ilay razana na tsisy dia tsy maintsy tena manao tapatsaka fokontany raha hoe tonga ilay olona milaza tompona razana. Misy constatation fianatoana hoe inona ny anton'ilay nahatonga ilay olona maty? Nisy cotatation nataon'ny dokotera fa tsy niteniny mombomba zay dokotera fa hoe vita fotsiny ajaranay ozy izy dia ajaranareo izy izy tsy gendarme sisy. Hatramin'ny orany alanay teny toerana ny tolakandro teo dia mbola niandry ny fanalana ny razana izay tokony hoentiny eny amin'ny tranom-pato ireo mponina manodidina sy ny polisy kominaly.